Poisson. Takipa. Takipa ô. Azafady. Azafady moa re. Hitanareo joint aby io? Azavoaka anaty douche dia nosorako Bonjour. Et comment ça va? C'est ma piscine. Piscine. La la la. La la la. Ah, rano manara sy La la la. Mama manao direct, direct. Manao aho. Avia ary ianao en direct aminah eto e. Miakara. Misy raha padiaviko zay taty pa. Misy sachet nisy savony nisy fagnafodiko aby zay. Osa ny savony. Avia. Tsisy fanalako tato aby fa La d'amour. Regarde. Lefa. Coucou. Coucou. Ina zany eto amin'ny lohako ito. Ito. La d'amour. Ah. Ny savony no tena ilaiko. Hita anaty vidéo dia mipetraka amin'ny Ah, nisy sachet zay. armoise. Maman. Naiko tamin'ny savony. Nisy fagnafody roka aby fa tsy mba ty no fa ilaiko amin'ny direct ty taty. Pipi. Eh. C'est que d'amour. Coucou daholo e. Coucou. Misy piscine avy any zareo any. Any zareo aiza? Any. Ngatsika no piscine amin'izao andro alina be zao zanako. Efa avy eo manao piscine. Tsy manao piscine zany fa efa alina ny andro. Raha maraina koa dia mandeha piscine. Oi. Ah, rehefa amin'ny andro mafana manao piscine dia rehefa mangatsiaka tsy manao piscine. Teneno zareo hoe coucou nareo hoe. Coucou nareo. Nareo tia dia za koa tia anareo. Nareo tia anah dia za koa tia anareo. Satria nareo a tia an'i mamanay dia tiako. Satria nareo a tia mamanay dia tiako. I Blady moa zanak'i maman. Dia Blady moa miara-midodo amin'ny maman. Dia mandeha à l'école demain. Mahay be ny reto Brady io e. Voalohany foana dia faharoa any am-pianarana. Hamonjana koa. Efa tsy hitandreo tarehinao. Jereny nifiny. Aiza zandana alefa zandrinao. Alefa izanao vidéo hoe zay. Amin'ny maman. Aiza hoe love. Fa tadamin zareo. Ie, tiany zareo hita hono love. Bonsoir tout le monde. Bonsoir, bonsoir. Hein. Reradreraka Black Nadia antragno ato za io. Reraka ny asa omaly Mama Dendra. Mbola reraka ihany koa za. Avy natao interview teo, jereo mbola makimakie kely hoe. Tamin'ny paripartiny iny ilay nisy an'izay savony zay. Satria. Sachet nisy fagnafodiko ay amle valizy teto azafady taty mba jereo moa e, nisy valizy teto ny bataine poisson. De manao vidéo harivariva aminareo za, fa tsy resaka artiste aloha ny teneniko eto, fa anao pub. Za moa zany de voafatotra amin'ity pub anankiray ty satria tsy afa-miala amin'ity zavatra mamanay a de atao amin'ny tanàna. Non, atao amin'ny loha, asio satroka kely kala. Ty d'amour ty. Ya. Misy d'amour Juste amin'ny la tête mama. Io. Misy zavatra la tête mama. Fanazana anaty zany de miarahaba atsika. Coucou. Miarahaba atsika rehetrarehetra. Reraka be ah. Black Nadia moa zany amizao efa manomboka miasa, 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 miasa. Miasa, miasa, miasa. Arrête. De miezaka foana zany Black Nadia. Maro no miteny hoe mbola malemy e, mbola zao. Tsy mora ny fiainana zalahy, tsy maintsy mitady vola nefa Zany Thomas zany love. Miala tsiny tsy voavaliko ny komsa satria misy tsy hitako. Miala tsiny tsy mamaky mihitsy ahay fa de efa hoe hiresaka aminareo fotsiny. Tsy mora miaina, sarotra amin'ny fiainana, tsy maintsy mitady vola fa ha iza iny? Iza io e? Amangina eky ianao. Hita taty pa? Agnaty sachet zay izy. Ay, savony kely igny. Tamin'ny hitanao sachet ry nisy fanafodiko maro zay, de nisy savony zay tao. De le sachet amizay nefa tsy hitako hoe aiza. De agnatin'igny agny izy. Mangoritsana be anao mahita an'le faux ongle, c'est normal neny a. Zay artiste miaina amin'ny maha artiste anay zay, fa raha vehivavy ao tokantrano samy manana ny place-ny. Ianao mangoritsana fa za tsy mangoritsana velively aminazy ty. Aiza e, misy vahiny invité spécial antsika tiky. Hay, invité spécial. Mamako, taiza anao? Ha? Iza niady anao tambadiky tao? Bebe? Ny bebe niady anao zanaka? Ah, aza mba asiany savony avy agnatin'ny sachet kely. Misy invité spécial ô. Entana vao nafarana fa i Bilady. Coucou Bilady. Ha? Banana. Aty ny entiny any sokiny. No da. Hay nany Bilady. Ah, bako zanako matisika rany ina le. Bella Sua. Ka. Ay, fa naninona mama? Apis. Io ne misy olona mitady anao. Misy mitady anao nge aho e. Jereo nge miakatra be le vue e. Mitady amin'ny Princesse Love. Bilady, alao volon'ny mama io. Ataovy aoriana de tsy voza za. Io volo koa Nadia. Io volon'ny mama io. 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 Voilà. Alefa. Ataovy any daholo. Alefa zanako. Merci. Coucou Nalio. Coucou Nalio. Coucou Nalio. Ambadika ato za manao coucou Nalio a. Hitako nareo mijery be da be io a. Fa za mbola tsy atory mamanay tarehako a. Za fa mahay milesaky. Ha? Za fa mahay milesaky. Tsipatsipaka. Toda miakatry ny vue no fa eo izy. Maro. Lalaon'ny sasana. Aby gnany braty Apisy zalahy. zandry zanako. Pisy zandry. Lefa tsy. Misy vola ho zaraina ve hony ao raha le? Misy vola ho zaraina ve hony ao? Pisy zandry. Bon, allez. Lalaovy zandry. Any. Mety Ela be izy ty e. hatory izy io. Haiko izy atory. Voilà de zay zany izy efa miasa zahay, efa mitory, efa miasa ny groupe Black Nadia, de isaorana ny ekipan'ny Black Nadia amizao fotoana fa afapolo maman e, podipodiko feto foana hoe za no Black Nadia, raha mbola za koa Black Nadia de miezaka foana. Manao zavatra tsara. Eny e, raha tia ndre ty hoako ty de mialà aloha nareo roa fa mitabataba. Raha tianareo ty, tsy de miresaka ah moa zalahy sous la sac trako ty. Tsy de miresaka mafy aho fa reraka avy niasa amaly, nanao soirée zay maly. Afaka asiana retour 2.0 ve lera? Bonjour, bonsoir madame, passé c'est le passé, miezah miaina amin'ny futur azonao zany, miaina amin'ny futur fa tsy mipody amin'ny passé zany, miala tsiny aminao zay. Bon, aleo ara zay resaka an'le crème amizay a, fa apatory zaza koa fa mianatra ny ankizy rapitso. Nilamina ny fety omaly, misaotra anao nafananay. Tsisy fisaorana zanak'Anosy a. Anahy nareo sy nareo tompony koa agnangataka agnatiny fa isaorana antsika rehetrarehetra amin'ny firaisankina sy solidarité entre antsika zanak'Anosy a. Tena mahafinaritra raha ela velo tsika anaby. Bon, ny resaka eto moa zany de resaka mahakasika ny tony indray, ny crème be da be. Averin'ny Black Nadia foana hoe be da be ianareo no miteny foana hoe manja lalandava i Black Nadia. Brady, shh. Manja lalandava i Black Nadia. Misy ny secret, misy ny système ampiasaina e. Ty le système ampiasain'i Black Nadia reto zavatra reto. Izy ity moa zany zao de efa fata-poko fataneran'izao tontolo izao angamba, mba tsy tenenako hoe fatan'iza daholo, satria efa miodina be ny amin'ny fiaraha, efa miala tsiny fa ohatran'ny mibota be amin'ity akanjobako ty. Efa be da be ny olona efa nampiasa anazy io. Tena efa be da be ny nampiasa anazy a, fa tena efficace zalahy, efficace. De tsy mitsahatra foana koa zany Black Nadia manao pub satria miezaka ako mitady vola hein, manao pub koa mba azahoako karama kely aminazy ty. De hitanay ihany koa moa zany fandrosoan'ity firoborobon'ity ty crème ty amin'izao fotoana, de tsy mitsahatra Black Nadia manao pub zany. Ka ho anao vehivavy zay, tsy vehivavy fotsiny, saika adinoko, tsy vehivavy fotsiny ny afaka mampiasa anazy ity fa na ny lehilahy ihany koa, satria misy ny lehilahy be panda, hitanareo le be mony reny, afaka mampiasa an'ity zavatra ity. Bon, raha ilainareo moa zany ny ampianarako anazy ity zao, de afaka ampianariko anareo izy tiky. Poisson, poisson, izy ity moa zany a crème fampiasa amin'ny mbola faux ongle foza lah ia, mbola izy foana ty amin'ny tantine Fabiola manao an'izao zavatra tsara be zao amin'ny Chic by Fabiola Asorana 67. Regarde, regarde, voilà, tsara be. De avereno le zanako kia. Ka ho anareo amizay zany teo tsara tarehy nareo, teo manja nareo, ampiasao zalahy ty e, tena za manao pub foana, tsara ty zavatra ty. Ny tena mampiaiky anany ty crème ty zany a, za zao, za Black Nadia, reradreraka avy niasa, fa jereonareo ny tarehako hoe be dia be monjay moa zany ny teny hoe ah fa nareo manao filtre et tout ça. Za nge hoa misy manao vidéo eto tsisy filtre, fa za moa zany amizay rehetrarehetra zay tsy afaka forcenao mihitsy hoe tsy maintsy zao na zao, fa afaka manao an'izay tiako atao aho. Fa tena miteny anareo za hoe mampiasa anareo an'ity neny io zany. Amin'ny fiainana misy foana miteny ah ny tarehako tsisy simbaiko, tsy zao. Oui, tsisy maniraka anao ny mba ny tarehanao, fa manaova mahatsaratsara anao. Mety tsara ianao naturel, fa mety mba misy point. Tsoriko aminareo fa io tarehy io a anisany zavatra anankiray manatsara ny tenanao voalohany indrindra ity. Ny tarehy a de ny volo zay ny voalohany indrindra tena hoe manatsara ny aina amam-bikanao. Avy eo zanako mba malahelo anao an'izao avy todio atiky sisy anao sekina fa tsy tsoky da marina olo magnenjy seky azonao da zaka seky manana anah seky anah seky sy hitako ambadika any afao anao ino sy aina ambadika any io ha ino aina ambadika any io zanako maninona? Ino ataonao ambadika any io? Ay fe, ay fe. De milalao nareo sy Blaty? Milalao nareo sy Blaty? Tsy tsongon'ny Blaty ianao, mama? Tsy tsongon'ny Blaty ianao? Tsy miady anao Blady? Miady Blady, zanako. Ah, zanako. Popoka ny Blady iny. Sa tsy popo maman izy? Tsy popo maman? Tsy popona zoky? Ay fe, tsy popona efa miresaka ane love reto a. Tsy popony? Ambarao public atsika ary anao raha popony, eh? Ah? Eka, zanaka. Mitaiza anao zany izy fa tsy mipopo. Ah? Mitaiza fa tsy mipopo na zanako. De anao nefa maly tsy nentinay nanao spectacle. Sy ndesy mama, zanako. Ah? Sy ndesy mama, love mama, zanako. Sy ndesiko ana mama. Eka, eka, e. Oh, eka, zanako. De ino koa izy io? Tantaranara nataondrenao, mama? Ah, zany nataondreo anao? Tantarao mama, zanako. Tamin'ny anao sy teo iny, mama. Tamin'ny anao sy teo iny, mama, nisongondreo za, mama. Ah, nipopondreo anao, mama. Oh, yaoe. De nataondreo ino? Nitsongondreo? Nisongondreo, mama. Ah, zala. Nipopondreo koa. Ah, zala. Oh, eka zany. Ah, zanako e. Tokony ndesy. Eka, mama. Ah, zalahy. Tsy atao an'izao zanako ty fa halako, zalahy. Tsy ampijaliana zanaky mama Denja fa mama Denja eka. Oh, za. Oh, hehe. Hainao moa hiran'ny mama? Za mama Denja, za mama Denja ma, Denja ma. De miresaka be reto love a. Miresaka be izy. Efa be. Ay, to mivadika tomany. Ao ale. Izany ady anao teo, mama. Ao ale. Ay. Ao. Ao zany. Ah. Ah. Coucou, bon coucou ma chérie, coucou. De zay zany momba an'ity fa sady mampiresaka ny love a. Eto akaikiko eto love, tsotsoko indray rehefa avy eo anareo. De ity zalahy, ity crème ity zany le fampiasan'ny Nadia mahatsara ny tareko. Be de be nareo mpankafy rehefa mifanena anahy de manja kindry. Fa maninona? Presque zany ny olona rehefa mahita anahy naturel tena gaga be foana hoe manja hono izaho. Ya, naturel fa misy touche kely ihany kosa aloha ampiasaiko e. Ity zavatra ty moa zany a. Ity zavatra ty moa zany a, anisan'ny zavatra anankiray hoe nampiasaiko avy any ivelany. De rehefa mifanena aminahy amizay zany mpankafy anahy hoe oay ô, Black Nadia kay manja kely ohatr'izao, Black Nadia kay tsisy pentina mihitsy, Black Nadia kay madio be ny tarehanao. De d'après zany a, ohatran'ny hoe ontsaontsa kely zay ny foko hoe ay le mpankafy anahy mahatsapa hoe manja kely hony a, mahatsapa hoe ah tsara tarehy hony a, de zay za pourquoi pas tsy zaraiko ty secret ty. Ity zavatra ty zany zavatra tsy amboariko izy ity fa crème farako avy any Allemagne, de izy le tsinjaraiko aminareo de miaraka amin'ireto. De nenivoatra hatrany moa zany zahay a mamatsy ireo, de niezaka nanao an'le hoe inona ny tokony atao, inona ny vidy tokony ho takatry ny rehetrarehetra, inona kosa ny samy manana ny sarangany sy ny enti-manana ny olona tsirairay. Ity zany secret ny tarehako. Za kosa aloha mahasamy garantie fa za anisan'ny artiste tena mbola raha hita mivantana tsy de le mandiso fanantenana. Za fa nahazoazo taona ihany a, na zany hoe 37 ans zany, fa tena ohatry ny olona 20 ans rehefa hita mivantana. Dikan'izay ty zavatra ty, tsy mandiso fanantenana, tsy hamitaka ana. Mbola miresaka foana anao zanako. Za nge manao video e, tohizana le resaka. Tohizana le resaka mama. Ay fendraso aloha, ndry koa zany ty resaka be. De zay ny fandehan'ity crème ty, fa maro ny olona manjifa, maro ny olona manafatra anay na anany andafy ara manafatra aty, satria hitany hoe mandaitra be le izy. Misy kosa nefa tsy ferana, misy ny sasany no milaza, ah tsy mety aminahy Nadia. Nadia nge tsy miforcer anao hoe tsy maintsy miteny hoe zao e, fa andramo ty zavatra ty de ho hitanao. Izy ty tompoko de 30 grammes fotsiny. Fa raha ny fampiasana anazy zany a, tsy laninao ty 30 grammes ty na un mois na 3 semaines. Fa ça dépend ny ratra amin'ny tarehinao sy ny zavatra andeha ho tsabonao amin'ny tarehinao a no alaninao an'ity. Za zao par exemple efa tsy de mandany intsony aho satria ny tarehako efa voakolokolo, fa rehefa hitako zany rehefa mitaky kely indray ny tarehako de asiako manifinify. Azonao zay? De anao zany ohatrany hoe le be panda be reny a, le marokoroko tarehy sy ny tariny, de hafahafa koa ny volume ampiasainao anazy. Hafa ny ina moa zany ny volume ny ampiasainao anazy. Coucou vadiko. De avy eo amizay a, atoroko anao ny fampiasana azy a, atoroko anao ny fampiasana azy, fa meo minitra kely vitsivitsy fotsiny ako a, de atoroko anao ny fampiasana azy, fa efa be da be ho a mampiasa anazy na ny ivelany na Madagasikara, partout, partout, partout. Fa manina moa izy teo? Miala tsiny fa tsy concentré kely aho, désolé. De raha vonona ianao fa atoroko anao ny fampiasana ity, de atoroko anao zao. De na izany na tsy izany ary a, ity sérum, bon, atoroko amizay zany. Ity crème ty tompoko 30 000 ariary. Ity 30 000 ariary ty a dia miaraka amin'ny savon gratuit offerte miaraka aminazy. De lay 50 000 ariary ny boîte tompoko de ray ihany, fa manana tombony be ianao amin'ity. Hitanao ny tombony azonao amin'ity? Ity savony ngeda be ty a, afaka anasanao vatana, mampazava ny hoditrao. Satria rehefa mazava zany ity, normalement zany a tokony hazava koa ny vatanao. Ohatry ny za Black Nadia zany zao mampiasa an'ity a, de mampiasa ny vatana ihany koa, surtout le partie reto. Le partie amin'ny helika, hitanareo le helika maintimainty reny. De raha mbola manana sérum ndriny eny de mividy an'ity 30 000 ariary ty fotsiny. Azonao. Azonao zay zavatra zay. Andraso sady mijery ngomany love, andraso rehefa avy eo mivoaka izy. De hitanao amizay zany ty 30 000 ariary a, de ty savon gratuit. De ireto a 50 000 ariary reto gamme reto. Ity a, de ity a, de ity. Azonao? De zay fahafahanao. Raha mbola tsy lany moa zany sérum anao de manampy amin'ity ianao. Love mbola miresaka be aty. Mbola miresaka be. Kenji Bella, coucou. Mitovy tarehy nareo roa. Ia, mitovy tarehy. Inona alainao? Mbola ilaiko iny. Dans 10 minutes, hein? Midira nareo amin'ny page-ny Faona Beauty raha hividy an'ireto crème reto. Midira message eo nareo. Sinon a, efa misy contact napetrako amin'ny vidéo ao a, de jereo rehefa avy eo. Zay. Fa tena efficace, très efficace zalahy. Manala teko e, manala rehetrarehetra e. Misy ny tantinako zay raha misy panda maintimainty be reo, fa tena misaotra anahy foana izy hatramin'izao, tsara ilay crème ataonao pub Nadia. De elako tsiny a, be dia be nareo no miantso anahy indraindray hanao commande. De za miteny foana hoe tsy mivarotra nge za e, fa manao pub fotsiny. De ireo contact ameko anareo reo a, io no contacteonareo a, fa io no mandray anareo tompoko. Raha misy ny tsy fahatombanana amin'ny resaka livraison et tout ça, ialana tsiny fa manao zavatra tsy mora. Indraindray tsy araky ny ankizy ny commande satria be da be no micommande an'ireto zavatra reto. Azonareo ka le sotro rano kely aho. Sotro rano kely aho. Ohatrohatran'izay zany le izy. Ho antsika vehivavy tompoko, tsara ny no manao manjamanja foana. Tsara le menaka mahagaga ia. Rasalama, alay maman ndraiky mamanao. Alay mamanao. Alay mamanao. Azala. Alay mamanao. Oups. Ah, ndriko nge petsana be. Maman manao direct, ianao koa milesaka koa. De tsy hitan'ny maman hoe ahoana ny anjesana anazy. Ilesaka aminao koa zany maman. Azala. Inona zany? Inona zany? Inona zany? Bon. Toy izao sy toy izao ara ny fampiasana azy ity a. Atoronay sy love anareo ny fampiasana azy. Averin'ny Black Nadia foana hoe isaky ny alohan'ny atory tsika vehivavy tompoko. Za zao tsy maintsy hoandro rehefa avy eo de manisy. Isaky ny alohan'ny atory atsika vehivavy tompoko mizara misafo tarehy na mandro. Manao douche foana moa zany. Surtout tsika akaiky ny vadintsika mba manao manimanitra. Tsara tompoko ny mahakolokolo vatana sy mahakolokolo tarehy, ny volo sy ny tariny. Dia voalohany fampiasana an'ity zavatra ity, raha ohatra ka ianao zany mampiasa an'ity zao, manasa tarehy anao amin'ity savony ity. Ngoma hono papa. Bisous papa. Dia avy amin'izay dia mampiasa an'ity savony ity ianao manasa tarehy amin'ity. Dia vita manasa tarehy ianao an, tsy tonga dia mampiasa an'ity aloha fa mandeha aloha ianao mivezivezy an, sady mijely any zanak'i maman tory maman fampiasa an'ity nao an. Dia mivezivezy aloha ianareo eky ny trano satria alohan'ny hatory ny tena tsara ampiasana an'ity crème ity. Azonareo? Dia manao zavatra eraky ny trano ianao, vita soamantsara tena atory, zay vao manosotra anazy. Dia ny fanosorana anazy an, atoronay sy love anareo. Blaty ô! Blaty! Afinga maman e! Atsotsika koa blady mama. Oui zana. Ity sokafy zana. Ouvre-moi ça. Doucement. Doucement chérie. Merci. Dia jerevinareo amin'izay mifampiasa azy an. Raisiko kelikely ohatr'izao ty. Raisiko kelikely ohatr'izao. Alohan'ny hatory tena fahatory tena fahatory an. Dia jereo. Atao manifinify ohatr'izao fa tsy kosehana ohatr'izao. Dia rehefa ianao amin'izay nefa manao an'ity zavatra ity an, tadidio ity partie ity, aza atao matevina be ity partie ity fa somary manifinify. Dia izay partie an, hitanao fa izay partie hitanao fa bebe panda, Ataovy somary matevina ohatr'izao, ohatr'izao. Dia le manifinify a, ataonao ohatran'izao ataon'i Black Nadia zao. Dia ho entinao matory. Ity zavatra ity tompoko a, manitra izy ity. Araka ny efa lazaiko anareo foana hoe vita vazaha izy ity. Manitra moa ty mamo a. Eka zanako. Manitra moa. Manitra be moa mamanao love ô. Ia. De manitra izy ity, tsy manorisory aby ity na miara-matory amin'ny vadinao ianao satria manifinify. Fa io a, amin'ny fo maraina ianao fa tena tonga de hitanao hoe tonga de hitanao hoe manino ty izy teo? Tonga de hitanao hoe tonga de misy résultat e, ohatran'ny hoe mandainga amin'ny teny aminareo. 2 jours, mba tsy handaingako zany ataoko hoe 3 jours a, de efa misy résultat io. Dia tonga amin'ny maraina, Black Nadia moa zany mi-conseil foana hoe aza mizatra manao produit amin'ny tarehy rehefa hivoaky ny trano satria ny eto Madagasikara tompoko ny climat antsika azafady mahery vaika be, mafana be. Dia ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe voaendy zany ny aiza ma azahoagnanay à Mayotte. Ah, midira nareo amin'ny compte-ny i Petit iza moa izy ity e? Adinoko anaran'ny zandriko iny satria Mayotte efa misy point de vente. Ricardo Blindé. Midira nareo amin'ny compte-ny Ricardo Blindé. Ty le zaza tonga tampoka. Miracle. Anao hono tonga tampoka, poitra, poitra, poitra. Tonga tampoka hono zanako. Anjay kosa e, fa mi-préparer maman 9 mois kosa ve za de tonga tampoka e. Maino anao tia zaka eo. De zay ny fampiasa anazy. Idirako amizay koa ny fampiasan'le gamme. Toy izao sy toy izao koa ny fampiasan'ity gamme ty a. Manasa tarehy ianao, lomanao 15 minutes amin'ny vatanao ty. De ty amizay zay amin'ny tarehinao mantsy. De anatin'iny alohan'ny de lomanao daholo ny vatanao manontolo. De rehefa alohan'ny ho andro amizay anao hikobana tarehy sy vatana, koseho. Koseho amin'ny zavatra afaka kosehanao ty savony ty rehefa avy milona amin'ny vatanao. Azonao? De vita zay, de mbola miteny foana Black Nadia hoe alohan'ny atory mihitsy vao mampiasa an'io zavatra io. De maraina amizay zany ianao fampiasa an'ity sérum ity. Ty sérum ity. Mifoha maraina iny ianao, le avy manasa tarehy iny. Raha ohatra ka nanasa hery avy manasa tarehy de asianao deux gouttes ity na trois gouttes ny tananao, de iny no hosoranao amin'ny tarehinao manifinify. Efa be dia be hoa ny olona nahita résultat tamin'io fa mampiasà e. Da mitenena koa njy mampiasà koa clem fa io koa mamanjana ato. Ha? Io koa mamanjana ato e. Nanjeky izy teo bela be be fify aby. Be fify aby izy. Be takolaka miletsaka. Zay zany ny momba an'iny zalahy, de raha ohatra ka zany nareo mitady an'io crème io, de midira amin'ny page ny Fahona Biotique, de contacter le contact fa efa nataoko ao ambony ao fa mpizara zay mahasoa foana foana. Nareo mpankafy moa zany de sorana foana fa mbola hita taratra eny hoe mbola mipetraka Mama Danger. Sorana anareo fa tena mahalaza be iny hira iny tompoko amizao. Tena isorana atsika io. Bon, be da be nareo no miteny foana an'ity hoako ty. Oh les gens, laisse. Tsisy zavatra atao tsy ho voagéré zany. Matoa ty mipetraka eo, efa voagéré io. Miankina amin'ireto ny maha artiste anay, l'art. Tout ça, c'est de l'art. Azonareo? Dikan'izay, io izy io. Io. Nefa io koa love. Mbola tezain'ny mama ihany love. Na de misy an'io. Dikan'izay aza manahy ianao. Fa raha te hanana ho tsara be ohatran'io ianao, de mandehana amin'ny Chic by Fabiola fa ao manao an'io ho io. Azonao zay? Le sérum le efa natoroko teo. Manarano an'ity vidéo ty fa tsy fafako ty, de ho hitanao le toromarika. Zany manala honina leo izy love. Eka. Za koa zao mampiasa. Za koa mampiasa crème mamako. Za koa mampiasa crème mamako. Ay zalahy. Oy. Atia zaka aby io vao za. Koly. Koly. Inona ny hafatra amin'ny mpankafy fa dodo sika? Inona hafatra amin'ny mpankafy? Ha? Inona hafatra amin'ny mpankafy? Ha? Sisy hafatsy. Ay, tiany love hono nareo. De ino koa siky? Matoria finaritra hono nareo. Prix an'le izy a 30 000 ariary a ny boîte a. Le am'le 30 000 ariary moa zany a misy an'le savon gratuit offerte miaraka aminazy, savon kely. De le am'le pack 50 000 ariary a azahoanao sérum a, de savony ngeda be am'le mahafotsy vatana, de crème. Ty savony ty moa zany anisan'ny manafotsy vatana, de ty crème ty nefa somary kelikely, raha tsy mahavoavidy maromaro amity anao, de manampy anao ty savon ty. Amin'io zany 50 000 ariary ny gamme. Bonne nuit hoana anao love. Ataovy bonne nuit koa reo mama. Atao bonne nuit koa reo zanako. Atao bonne nuit koa leo zanako. Eka mama. Atao bonne nuit koa leo piso. Ah. Bonne nuit na leo e. Bonne nuit na leo. Dodo zay sy mamako. Dodo zay sy mamako. Ninona ko io? Dodo zay sy mamako. Ie, be dia be nareo miteny an'ity ho ty. Ça, c'est Cardi B hein. Ngoma zalahy Kenji Bella ty tsy nahay niala tato fekiny e. Bon, ho avy ny lundi de Pâques eto Antananarivo. Tokony anaky enina mihitsy ny datiko tamin'ity taona ity. Ary zay nisorako anareo foana hoe mipetraka le Mama Danger noho ny fitiavantsika rehetrarehetra. Ny zako natao efatra ihany satria indraindray tsy nisy lesoka. Misy lesika hitako amle daty be dia be misy tsy tratra le izy de nezahana mba tsy hisian'izay erreur zay tsony tompoko a. De nataoko efatra ihany moa zany ny lundi de Pâques. Oui mama, yo eh. Mbola miresaka lundi de Pâques maman zanako. Zay de nataoko anaky efatra ihany, de rendez-vous tsika zany lundi de Pâques ao amin'ny Stade Barea, eny amin'ny Coliseum Club Nautique ety Tosy aty tsika efatra. Ny salama modary modary gasy anisan'ny mpanamboatra ny rano Black Nadia. Salama ranadahiko e, de anisan'ny isaorana koa anao Mama Denja e, anisan'ny source anankiray nazahoana ny Mama Denja i modary gasy moa zany ny mpanamboatra ny rano Black Nadia amizao, ka isaorantsika manokana ihany koa izy satria anisan'ny namokatra ny Mama Denja niaraka amin'ny Black Nadia i modary gasy. Merci foana ranadahiko e, mahafinaritra ny fiaraha-miasa zay, olo tsotra ary comprendre amy rehetrarehetra, de samby tahinjanahary atsika jiaby. Inona ndray resahana mama? Ah, eh, eh, eh. Oh, de inona koa? De inona koa? De inona koa zanako? Eh, ah, mua, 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 mua. Ah, mua, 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 mua. Mua. Na, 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 na. I love, I love, I love. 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 Love ni mama. Love ni mama. I love ni mama. Love ni mama. Ao indrindra izy mihira. Ananananana. Eh, oh. Anabony amizay tsika. Anabony amizay tsika. Anabony amizay mbola hianatra zoky demain. Teo amizay fa hianatra zoky. Bradley mbola andeha hianatra. Nahitana le crème Mayotte, midira amin'ny compte-ny Blindé, Ricardo Blindé, fa izy anisan'ny mivarotra Mayotte. À La Réunion koa moa zany misy. Efa misy point de vente koa La Réunion, fa manontania koa nareo am'le zareo amin'ny Faona Biotique, de ao ry zareo no manambara anareo mombamomba an'izay rehetrarehetra zay. Zay angambany anio, fa anao bonne nuit anareo kely zay mianaka, de araho moa zany ty videoko ty, tsy fafako ty a, ahafahanao a miditra ao amin'ny page-ndry zareo a azahoanao an'le crème. Tsy voarangotra zany ekiny zanako a, haiko miteza ny zanako, tsy avelako voarangotra io fa tiako be ne io e, tia mamany io e. Ay zaza. Hop là. Merci Toto. Zay zany ny momba an'iny re tompoko, fa alina ny andro, atory zay, misy zazakely, ny zazakely hianatra rapitso a. Zay zany momba an'ity, averiko farany a, 30 000 ariary ty tompoko a, miaraka amin'ny savon gratuit offerte a, 50 000 ariary a ny gamme. De midira ao ianao raha teo tsara tarehy ianao, mitovy amin'ny tarehiko za, tsy manja fa tsara jerena, matsiro jerena, satria mampiasa an'ity crème ty a. Be da be nareo miteny an'ity hoko ty, artiste re tompoko zahay a. Tsy ny olo tsotra rehetrarehetra tsy afaka anao an'izao, fa ny artiste. Bon, misy ny artiste namana tsy manao, fa za Black Nadia nanao satria avy nanao, mbola hoko tamin'ny clip moa zany izy ty e, mbola ho tamin'ny clip. Bon, avelako momba an'izay, fa nareo ty aza koa tianareo na de tiana aza niaraka foana, tsy maintsy misaraka, alina ny andro zay. Bonne nuit tsika aby, merci nanaraka ny videoko tsotsotra teto a, bonne.